somafatelo ny volana oktobra taona efatra amby folo amby roa arivo miaraba toko klasy toboko vavy makasitraka atsika rehetra zay manaraka ny matv am'izao alina izao tonga indray atao anatin'ny fandarana irana misampana fampahalalambo avao sika am'ty alina ity atao anatin'ny fandarana resabe dia manasanao anaraka izany hatramin'ny farany niazakazaka ny fivoaran'ny teknôlôjia ran'izao tontolo zao ary tsy afapela am'izany madagasikara anisan'ny teboka iray niteraka adevitra tato anatin'ny fotoana maromaro zao ilay antsona hoe TNT izay iverina fa irsona ary idirana eto Madagasikara ihany koa amin'ity alina ity dia paisiance no vahintsika Andriamatoa Ratsifaritana Charles izay filohan'ny fikambanana antsoina hoe association malagasy pour la promotion de la science sady solotena ihany koa avy ao anatin'ny fikambanana antsoina hoe abaka miarabanao Andriamatoa Ratsifaritana tonga soa matsara indray to amin'ny fandarana miarabanao koa fa dia miaraba andreo mpijery matv ya tsy voasambany fa efa matetika no nandalovanao teto amin'ny matv amin'ity alina ity resaka an'izay resaka teknôlôjia zay tsika sy ny fijerin'ny teknisianina paisiance nzay hoe firisona anatin'ny TNT zay sy ny lafin'ny teknôlôjia amin'ny akapobeany mihitsy fa mialoha zay misy ny fikambanana zay entanao solonao tena eto tsara ihany ny ampahafantarantsika azy mpijery hoe inona moa zany hoe association malagasy pour la promotion de la science zany inona ihany koa ilay fikambanana anankiray solonao tena antsona hoe abaka izy ity ya ny fikambanana malagasy mampiroborobo ny science moa dia arak'izany teneniny zany a dia mampirisika mpianatra hoe anao science mazava ho azy fa raha ohatra ka hoe am'taona amin'ny génération manaraka eo isika ka hoe tsy manana andreo le scientifique ilaina dia ho sahirana dia tena ho sahirana tokotra ny firenetsika raha le dimapolo taona lasa farany ainatsika teo zao a dia raha ny firoborobon'ny science sy raha ohatra ka hoe reo zavatra hitatsika zao hitany zanak'olombelona dia tena zavatra faran'izay tena mahaliana mihitsiny anisan'izany ohatra ny internet anisan'izany ohatra ny reo le conquête tany amin'ny espace hoe fijerevana any ambadika any ambony any amin'ny tsy takamaso any ny astronomie moa dia tsy ferana intsony dia izay zany amin'izany fotoana zany a dia izay ny mahatonga anay hoe tsy maintsy applicena ny ankizy anao science satria raha nytaona ho avy eo indray vao maika tena tsisy hevitra mihitsy ny ohatra hoe fandrosony science ka isika raha ohatra ka tsy manana hoe scientifique ilaina dia ho sahirana dia tena sahirana ohatran'izay zany ny ataony le hoe mampirobobony science io ny abaka koa dia tsisy hafa amin'izany koa ny ataony io espace science dia mampirisika ny ankizy hoe hikirakira sy anao science arak'izay tokony ho isy hoe outil science dia hiditra amina sehatra scientifique rehefa mianatra sy ingénieurat zany mazava ho azy ny hoe tena tosika moa zany dia milaza tena fiteny azy moa dia hoe ny STEM dia hoe ny science teknôlôzia ny mathématika ary ny ingénierie moa izy ny amin'ny teny anglisy fa ingénieurat zany reo zany ny sehatra tena hoe appréciena ny ankizy ya raha ny zava-misy am'izao fotoana zao eo am'sehatra ny fanabeazana amin'ny akapobeany fampianarana eto Madagasikara amin'ny fijerinareo zay efa atao hoe zoky ao amin'ity sehatra ny science ity manana ny hoaviny manana tanora afaka antoka an'izay hoaviny science eto Madagasikara izay ve tsika raha ny letam-pahalalany ankizy am'izao fotoana zao nijerena satria raha mivoka-panadinana farany tao zao PDB no mimenimenina saika manerana Madagasikara hoe miendanja amin'ny fahaizany ankizy miavitsy ny afaka fanadinana zany aloha dia tena zany indrindra anisan'le problème anisan'le olana tena mipetraka amintsika mihitsy zay zavatra zay hoe ahoana ny fomba ampianarana ny ankizy science mba ho tia science ahoana ny fomba ampianarana ny ankizy mba hahay science zay zany dia mino tanteraka mihitsy ny tenako aloha dia tena mino tanteraka mihitsy fa misy fomba tokotrany fomba ampianarana ny science io mba hitiavan'ny ankizy azy sy ahaizany azy fa izany zavatra zany ny tena tokony himasoa atsika dia mazava ho azy fa mipetraka mihitsy le hoe relève hoe eto amintsika zao rehefa tsy misy scientifique dia am'izao fotoana zao dia raha mpampianatra amin'ny université zao dia atahorana mihitsy ny hoe rehefa lasa retraité daholo zahay zany sy ny maromaro ihany dia ohatrany ho sarosarotra ny anao relève dia manana olana am'izay relève zay zany manana olana lehibe tena olana tena goavana mihitsy tsika amin'ny inona tena mahatonga an'izay Andriamatoa Ratsifaritana ilay fanabeazana avy any amin'ny fototra ny lekizy ve mahatonga azy tsirona am'le science sa manao le science aloha voalohany aloha dia tena sarotra le science aloha ngamby dia fomba fampianarana azy koa mifiverako azy misy zavatra betsaka mihitsy ny tokony amboarina mihitsy ny fomba fampianarana azy dia ny tsika koa le ny ankizy zany tsy mirona any amin'ny science ntsony satria reo zavatra ampianariny reo tokony jerevana
tena akaiky mihitsiny hoe reo ve ohatra tsy mahaliana ny ankizy le izy a anefa misy science tena faran'zay tena mahaliana raha ohatra zao ka sana amin'y jerevako amin'ny any ivelany a fiovan'ny fampianarany olona science any ivelany a de tena zavatra faran'zay tena mahavaliana nefa ny eto amintsika de ohatrany hoe le fomba taloha ihany ny averimberina mpampianatra efa zatra an'ireny a de saika zavatra tsy de mahaliana loatra intsony ny zavatra hoe tsy mahaliana ny ankizy zany le izy zay zany ny azoko ilazana azy nefa zavatra sarotra le izy de zay zavatra zay zany tsy mety zako hoe misy zavatra tokony atao ao anatin'izay zavatra zay a inona mety vokatra zay any aorinany raha ohatra ka atao hoe misy pénuriana scientifique zany teto raha misy pénuriana scientifique aloha de be dehibe mihitsy tena zava-doza mihitsy satria isika tsy maintsy manao safidy na teknôlôzika zany na ekôlôzika zany mikasika teknôlôzia mikasika ny tontolo iainana mikasika fiainany miakapobeny mihitsy na mikasika démocratie koa ra voatery tsy maintsy manana safidy tsika de raha ohatra ka badraodra daholo ny olona de manao safidy ratsy de mitondra ny firenena any amitsy izy zay zany ny tena de zay zany ny teny mihitsy zay hoe raha vao tsy mahay raha vao tsy manana ny olona metsika de zava-doza ray zay zavatra faharoa tena lozako de misy any ny olona hay eto Madagasikara fa tsy hoe tsisy olona hoe samy tonga de badraodra daholo fa misy atokona olona sy vondrona olona mahay de izy zara anakiroa tena tanteraka mazava mihitsy zany a hoe misy olona mahay a afaka mametsifetsy ny sasany de sasany tsy mahalala nininina de tsisy zavatra faran'zay tena zava-doza tena manao hoe tena mitatao mihitsy zany a rohatra ka hoe ao anatina fiarahamonina anakiray ka hoe tena hoe samy hafa be loatra ny olona tena io démocratie io ara de ialako tsiny fa mamperitreritra ihany ny tena dian'ny démocratie raha ohatra ka hoe olona tsy mahalala n'izay ataony no amentsika safidy ya fa ao anatin'zay rehetrarehetra zay isa ny adihevitra mipetraka araka ny natsitika tery am-boalohany a ny am'ty hoe TNT ity be dehibe ny adihevitra ary ny fivokan'zay adihevitra zay rehefa zoina de atarafana sady ny hoe betsaka ny tsy fahalalana amin'ny lafin'ny ara-tsientifika fa science ianao a manahoana fahitanao azy hoe firosotsika ao anatin'ny TNT zay amina fijerina scientifique azy ya tena marina mihitsy aloha zay zavatra zay voalohany aloha eto ampidirana de efa teneniko tsiako hoe ny télévision numérique tsy sialany io resaka fotoana fotsiny ny zavatra mipetraka zao ny olana de hoe efa vonina ave isika am'zany efa vonina ave ny firenena am'zany fa na hoelana hoaingana tsy maintsy hiditra amin'io tsika zao ny antony ny atao hoe numérique de ohatra hoe ny feo ny sary a ny ireo atao hoe data de amin'ny ara-fototra mihitsiny a tsy misy nininona mahasamihafa azy numériser daholo reo zavatra reo ny fampitana data ohatra sy ny fona fikirakirana azy a tsy misy mahasamihafa azy ko zany zavatra zany fa zavatra hoe fondamentalement zany a zavatra mitovy daholo reo zavatra rehetra hoe reo zavatra ny tany isaiko reo hoe tena hoe tsy misy ninona ialana zany reo fa de hoe informatique miditra ao anatiny a télécom miditra ao anatiny zay zany a reo zavatra reo zany fangaro reo zavatra reo inona moa ny zavatra hitranga zavatra ao alentsika rehefa hoe aorina kely eo zany a de zay zavatra zay tsisy ialana ozy ako a de ny atao hoe système intégré de réseau numérique zany hoe na télévision anao io ny ordinateur manao internet ianao manao nininona zay ataonao eo zany a de poste anakiray io ihany defa io defa mahavitan'izy rehetra raisinao zao ohatra hoe télévision anao io a mijery ianao de afaka mazava ho azy fa afaka hijerenao vidéo afaka hijerevanao zavatra ohatran'zany fa branché anao clavier io tonga de lasa ordinateur afaka manao internet afaka manao rehetrarehetra zay zany no atao hoe réseau intégré système intégré de réseau numérique de any lalan'zao tontolo zao a de na hoelana hoaingana ozy izy ahako tsy maintsy iodina am'zany ny fiainatsika eto am'y tany a amy torana sasany efa zany ny fandehany a ny eto amitsika tsy maintsy andeha hoany a fa vonina avetsika tsy maintsy misy fiomanana ihany zany satria misy ambainday sy misy zavatra ataotsika hoe zavatra fototra eo am'zay lefa fiomanana zay mantsy mahatonga ny adihevitra voalohany fahavononana ho an'ny lalàna eto Madagasikara faharoa fahavononana am'ireo atao hoe kojakoja rehetra mety hifanitana am'izay na ho an'ireo orinasa tserasera
ary ny fatelo fahavononana ho an'ny mpanjifa sy mipijery mihitsy amin'izay fiovana mety aterak'izay ahoana ny fahitanao an'izay lafa fahavononana telo ny resahan'izay zay aloha de mandalo fahasahiranana firenena tsisy elany zany zavatra zany hoe mandalo fahasahiranana de angambany hoe matériellement zany tsika tena tsy mbola vonona zay zany ny teneniko azy fo za hoe na oelana ho aingana tsisy alantsika io zavatra io a tsy maintsy irona antsika raha ohatra ka hoe mbola iainy ato amin'ity tany ity satria any daholo ny alehan'ny olona rehetra ny olona sasany efa tonga any zay zako hoe asa hoe tsy maintsy hoavy ny fotoana zany a isy iomanantsika angamba tsy fantatra hoe atao hoe angamba tsisy azakazahana le izy a fa de satria zako hoe misy ny ambaindahany misy zavatra betsabetsaka miditra mihitsy ny ao anatiny ao a de tsy maintsy atongavana am'izay le izy hoe atao zay mampavonina zay vao atao le izy raha tsy zany manao azakazaka farafara nge le izy de tsy mety zay fimpotona mipetraka am'izao hoe amin'ny taona ho avy io zany hoe afaka vorona vitsivitsy ny mieritreritra tsika fa hitsofoka ao anatin'le TNT amin'ny fijerinao mateknisianina hoe ampy ve zay fimpotona zay satria eo matsy mapitraka adihevitra ny olona ny akabiazany tsy hoe mandatateraka na manilika an'le izy fa eo am'izay fahavononana sy fiomanan'izay misan'ny teboka mampisy adihevitra be deaibe am'izao fotoana zao fotoana manahoana raha fijerinao zava-misy am'izao fotoana zao a hoe afaka afrina firy volana firy taona no mety ahafahantsika tsara hoe vonona tena mandray tsara an'izay resaka TNT zay ny zavatra rehetra kosa aloha de mifandray daholo ny zavatra rehetra hoe raha jerevako loha ohatra ka hoe le farim-piainantsika am'izao fotoana zao a ny fahasahirana ny vahoaka tena mbola tsy vonintsika ary za mieritreritra fa loatra ka hoe raha itaona zany a ohatra ny kely le fiampitaona zany fiheverako azy am'izao fotsiny fo za hoe tsy maintsy iodina am'izany tsika ahoana ny fomba anafainganana an'le izy hoe ho zakan'ny olona le izy a fa tsy azo poretina toy ny voalobojaza koa ange le izy fa tsy maintsy atao miandalana le izy a fa tsy maintsy any zany tsy maintsy atongavatsika aterma zany tsy maintsy zay no izy fa isany atao hoe anamarika ny herinandro miditra manomboka rapitso sabotsy andriamato ratsifaritana Charles dia ny anamary atsika eto Madagasikara nylay tsona hoe herinandro iraisam-pirenena ho an'ny abakabaka anisany atao hoe mpikarakara an'izay mpitoto mafotsy mpahandro mamasaka ianareo amin'ity hetsika ity ny fanontaniana voalohany manitikitika dia ny hoe fa maninona no anokanana herinandro manokana anokanana fotoana manokana zany abakabaka zany fa midika inona ho antsika olombelona manana tongotra mipetraka tsara ety ambonin'ny tany ny abakabaka nomena lanja manokana ao anatin'izay herinandro zay ya le izy aloha tonga de ampifanoiziko am'le resaka teo aloha izy ako hoe ny informatique sy télécom zao a de zavatra tena mifangaro mihitsy le izy ao anatin'ny informatique misy ny atao hoe fikirakirana reo le données de lasa information ao anatin'ny télécom misy an'le hoe fakana données de afindranao amin'ny toerana anankiray fa reo zavatra eo zao de tena zavatra tena miaraka tsisy manasaraka azy mihitsy de ao anatin'reo zavatra reo zany a de misy hoe rehefa afindranao ny toerana amin'ny anankiray données de anisan'ny zavatra miditra am'izany a reo le atao hoe ny satellite de any ambony any amin'ny abakabaka zany hoe satellite zany a de miditra tena feno tanteraka ao anatin'zay le zavatra le hoe kirakirana zay le ho zako hoe zavatra numérika tena hoe andeha atsoatso hoe tena ho avy zay zany hoe mila miomana am'izay zany tsika eto de singaniko manokana fa loatra ka hoe ny asako rapitso ny asany tanin'ny ankizy rapitso na ohatra anao anao ingénieur na anao inona anao na anao inona reo mpianatra aloha zao de efa mahatsapa an'izay zavatra hay fa hoe na domaine inona na domaine inona nidiranao na médecine ara nidiranao a de tsy maintsy misy kirakiraina foana io zavatra io raha ny tena marina de fikirakirana données hoe ahoana ny anaovanao an'tikatra mba ho lasa information de tsy maintsy miditra am'izay zany de io na tonga an'io le resaka hoe abakabaka satria fampitanandreo le données faran'izay aingana mihitsy zany amin'ny abakabaka hoe fampiasana satellite io zavatra io a de fotoana iraisam-pirenena zay natokany firenena mikambana hoe ankarazana n'io le any amin'ny abakabaka io satria io zavatra io a de tafiditra tanteraka ao amin'ny fomba fampantroana firenena anankiray satria zavatra ataonao moa inona moa ny ataonao tsy mikirakirandreo le hoe zavatra données reo a mba ho lasa information mba ho lasa hoe zavatra hoe azonao andraisana mpanapa-kevitra ahafahanao hoe mitondra hoe entina makary mifampantroana na arimy mifampantroana de mila zavatra matotra sy marina
sy zavatra azo antoka ianao de zay no idiran'ireo le zavatra atao amin'ny herinandro fankalazana n'io herinandro io zany amin'ny ankapobeny raha diratsika tsipiriany ary hoe inona ny zavatra mety hitranga soita ao anatin'izay fanamarihana ny herinandro raisam-pirenena ho an'ny abakabaka atao eto Madagasikara ao anatin'izay aloha zany de zavatra voalohany aloha de eto de appréciako tanteraka amin'ny mpianatra mihitsy hoe hijery satria za hoe io de mifamatotra tanteraka amin'ny asan'ny mpianatra rapitso anisan'izany ohatra de hoe misy fampisehoana de ao isy olona mpandrarà maro zay mikasika an'ireo le satellita ireo de anazava hoe le zavatra ataony anisan'izany ohatra hoe ny amin'ny météo entsika angamba amin'ny météo misy zavatra be dehibe mihitsy ny information zay azo avy amin'ny satellita zay kirakira météo anisan'izany ohatra hoe ny fahafantarana hoe isy loza voajanahary ho avy am'izao cyclone ohatrohatran'izany anisan'izany ohatra hoe anahoana ny toetrandro anisan'izany ohatra hoe manahoana ny rano hoe hydrologie hoe manahoana ny orana sy ny isan-karazany ohatran'izay ahafahana zany zavatra any de ilaina any amin'ny fambolena zany ilaina zavatra be dehibe anisan'izany koa ohatra hoe anisan'ny tena lehibe tena hoe ataontsika hoe tena zavatra tena saripady mihitsiny de ny FTM hoe FTM moa fohy be atao tsaritanin'ny Madagasikara fohy be atao tsaritanin'ny Madagasikara de fitaovana anankiray tena farazy tena hoe tena farazy tena mahomby afampandroana satria io ny afantarantsika hoe manahoana ny lalana manahoana ny zavatra maniry manahoana aizany inona ny zavatra maniry aiza ohatran'izy ny aben'ny saritanin'ny Madagasikara raha vao tsy anananao daholo zany information zany ahoana moa ny ahafahanao mampandroso firenena ary be dehibe ny zavatra azonao trandrahana am'le izy de misy an'izay zany ho azavain'zareo ao de ao koa misy nytonony ohatra hoe sanany hoe le canal saty ampiasaintsika hoe canal saty moa ny teneniko fa hoe fampiasana satellite amin'ny fijerevana télévision sy ny karazan'ireny ao koa mbola misy an'ireny tag IP mo filaza azy io zavatra io de ohatra hoe sanany hoe manana fiara ianao de azonao arahana hoe aiza misy ny fiara iny amina fotoana inona nakaiza le izy nakaiza zany zavatra any zao de mikasika sécurité zany de tafiditra feno de ao koa misy ohatra hoe sanaminy hoe fomba fampiasana ny internet faran'izay tena mandeha aingana hoe au début ozy izy ny fitenenana hoe ahoana fomba fanaovana zany zavatra zany de inona mety ho tombontsoan'zany zany hoe misy mikasika na fampianarana io ara de ahitana misy vahaolana betsaka mihitsy zay ho arosinay hoe mikasika fampianarana hoe fomba fampiasana n'le satellite ohatra fotsiny nge fataro nge hoe misy toerana lavitra be eto amintsika eto Madagasikara azotsika atao nge raha ohatra ka mampiasa satellite mampiasa tsika ohatra hoe sanaminy hoe antenne parabolique kely décodeur kelikely faran'izay tsotra saran'izay mora nefa afaka hoe mampita hevitra any am'ireny toeran'ireny mampita fampianarana any am'ireny toeran'ireny zavatra azo atao zany zavatra tsy lafo mihitsy ary tsy tika nanao an'izany voalohany fa be dehibe ny firenena efa nanao an'izany ao Afrika de misy olona zao de miproposé karazana service ohatran'izany de za hoe dinihana kely fotsiny indrindra ma tsy amin'ny resaka sarany hoe manahoana marina moa zany ny hoe accessibilité am'le izy ho an'ny olona te ampiasa te anjifan'izay vokatra mifandraika am'izany zavatra resanao zany manahoana ny sarana zany za zany miteny hoe tsy lafo mihitsy le izy hoe tena faran'izay tena mora le izy raha ohatra ka hoe ny am'izao ny tenenina zavatra ohatran'izany nge raha ohatra anao ka makatorana anankiray tsy voatery le izy hoe ao anatina tokantrano anankiray ny ataonao hoe fa azonao atao le izy ohatra hoe ataonao ao amin'ny firaisana ataonao amin'ny sekoly miara mahita daholo ny olona rehefa misy zavatra ataonao ohatra hoe misy zavatra ampitainao ny olona any miara mijery daholo ny olona ary indrindrindrindra tena zava-dehibe mihitsy ny am'le izy de mampiakatra ny ataontsika hoe niveaun'ny olona indrindrindrindra eo amin'ny lafin'izay le hoe numérika io moa io le hoe resaka numérika io moa zao io ny ohatrany hoe fandrefesana hoe fandrosoana firenena sy fandrosoana olona anankiray hoe aiza ho aiza izy am'izay lafin'ny numérika zay de misy ny atao hoe fracture numérika zany hoe misy elanelany be mihitsy ny olona zany de io zavatra io zany de anjarantsika
anjaratsika mpitondra sy anjaratsika mahalala no mampiena n'io le fracture numérique sy fossé numérique zay misy amin'ny elanelan'ny olona tsirairay avy raha mijery ianao hoe olona ty ambony vohitra sy ny olona any ambanivohitra nge hoe marina fa samy miteny malagasy samy mihinam-bary isan'andro nefa tena za miteny fa tena zako hoe olona ohatrany tena samihafa tena faran'zay samihafa de zako hoe zava-doza de hitatsika zany hoe atao zany zay ampitovitovy an'ireo olona reo de zay zany anisan'ny zavatra anisany ya iverenantsika lay atsipitsipiriany mikasika ty herinandro raisam-pirenena any bakapaka ty teo zany mety misy firy ny olona isehatra ao anatiny karazana fampirantiana ve zany le fampirantiana mihitsy le izy misy opérateur sivy zany mikirakirandreo zavatra reo misy via space misy efa niteneniko teo moa ny sasany tam'le izy fa misy anaky sivy eo zany ny opérateur andray anjara amin'io zavatra io hoe ampiseho ny ankizy indrindrindrindra moa ny anay moa ny tena kendrenay moa de ny cible anay moa zany de ohatrany hoe ny ankizy zany indrindrindrindra amina fampirantiana ohatran'ireny satria eo ny afahany tovozina fahalalana ray zay de mahafantatra izy hoe aiza ny lalako diaviny satria mampalahelo mihitsy nge fa eto amitsika nge ny ankizy de tsy misy le ataotsika hoe orientation tena ohatrany tena farany zay tena mampalahelo mihitsy fa de ny ankizy tonga de hoe manaraka namana fotsiny hoe andeha anao droit andeha anao commerce international andeha anao zao de tsy fantatra koa le izy fa de tonga de mandeha any fotsiny mandeha anjambany any fotsiny nefa tsy fantatra na tiana na tsy tiana de zay zany mba hoe manao zay zany zay mba hoe afatarany ankizy hoe zao nge ny zavatra afaka miandry anareo raha ohatranareo ka manao an'izao asa ohatran'izao hoe zao nge ny zavatra hoe tena zavatra tena anisa maliny jereo nge ny zavatra mety ho vitanareo amin'ny zavatra ohatran'izao ary ny ateneniko fa le ankizy moa zany tsy hitako moa zay mialako tsiny aloha fa ohatra mibetsaka tena fangaro le satria misy ohatra misy zavatra mbola tsy voafehiko ihany fa de mampanantena fa mianatra le teny malagasy mihitsy hoe inona ny tena mahasolo nisy fa hoe ny ankizy am'izao fotoan'izao ny tanora de tena mutant ny azo ilazana azy zany hoe tena niova mihitsiny mba jereo nge za zao loatra ka mividy telefony zany mbola mamaky an'le boky fampiasana azy hoe zao ny fampiasana an'ity zao ny fampiasana an'ity zavatra ty ny zavikeliko mandray an'le telefony tsy mila mijery an'zany fa tonga de raisindre tonga de zao tonga de hitany daholo ny fomba fampiasana an'io zako hoe zavatra ohatran'zany tokony jerevana hoe ahoana ny ampiasana azy zavatra tsara zany fa mety io zava-doza koa le izy satria io zavatra io ndraindray tarika ny ankizy tsy ho tia science satria rehefa hitany hoe misy télécommande ty science be dehibe tena tsisy zavatra ohatran'zany tena feno mihitsy ny ao ambadiky le zavatra mitranga nefa tsy te hijery an'izay izy fa tonga de mampiasa an'le télécommande hoe lasa manamora ny fiainany le izy de tsy mivaky loha tsy te hikariko izy de zay zavatra zay zava-doza jako hoe misy an'izay le fe zay tsy maintsy jerevantsika koa zay zavatra zay hoe ahoana nanaovana azy fa zay moa zany de ny zavatra ataonay hoe indrindrindrindra moa ao amin'ny abaka de mampianatra ny ankizy kirakira ao zao ny ankizy am'izao fotoana zao de monter satellite kely monter manatsangana zany robot manao zavatra misy ankizy mpianatra any amin'ny lycée misy ankizy mpianatra any amin'ny université fa karazana kirakira zay tsy ataondrareo any ampianarana de izay manoro azy zao mifanaovana an'ity zao mifanaovana an'ity de tiana hitarina le izy tena hitarina fa io moa ohatrany hoe zay mahita aloha de tonga manampy anay miaraka aminay ao de lina ny ankizy de tonga ao izy manao koa izy ohatran'izay akoatran'le fampirantiana ina ny atao hoe metsika hafa anamarika an'izay herinandro zay fampirantiana moa zany de manaraka ny fampirantiana io de misy ko ina moa zany famelabelarana zay ataon'ireo olona reo le famelabelarana zany de songadiny eo kokoa ny tena ataotsika hoe ny aspect stratégique zavatra stratégique ao anatin'ireo zavatra ampiasan'ireo hoe inona sinona moa ny tena azo ampiasana n'ity satellite ty de aintsika makaiza moa izy ty de ahoana moa izy ty eto zay zany de miteny foana hoe io zavatra io de fitaovana anankiray lehibe faran'zay tena hoe azotsika ampiasaina io zavatra io hoe ampandrosoana firenena de mbola zay de tena hoe tena manoana zay hevitra zay mihitsy zany zay de zay zany le zavatra faharoa
io zavatra io a de amin'ny talaty izy io no hitranga adindroa eo le izy a de eo dodoro le mpandraraha le voalaza reo a fa de anazavy izy zao mifandehnyity zao ny antonyity ary zao a no zavatra azo ampiasana nykehitra zavatra ity hatramin'ny efatra zay zavatra zay no mijanona manomboka amin'ny dimy kosa de izy zavatra hafa indray hitranga zavatra hafa hitranga am'le manomboka amin'ny dimy io a de isy mpanamory sambon-danitra Daniel Tany américaine izy io a afaka ifampiresaka visioconférence de grand écran ngeda be ao amin'ny FM izy a de ifampiresaka amina mpianatra amin'ny ankizy amin'ny olona ao izy ankizy sy mpianatra ohatran'inona le fampiresaka amin'ny fampiresaka amin'io niveau izy sa misy ankizy ohatra mpianatra any amin'ny lycée misy ankizy mpianatra any amin'ny lycée misy ankizy mpianatra amin'ny université anontany zavatra aminy hoe anontany aminy hoe ahoana fomba roatra ka te ho lasa mpanamory sambon-danitra eto a de miteny amin'ny ankizy ohatrany hoe raha voajerevanao ohatrany hoe nofinofo zany hoe anamory sambon-danitra zany fa elako tsiny fa hoe rehefa ao le finiavana sy ao le fitiavana rehefa tena miezaka ianao a ho zaka hoe tsisy zavatra tsy vitan'ny olona hoe indrindrindrindra ohatra hoe indrindra fa hoe am'izao fotoana zao indrindrindrindra hoe roapolo taona miala veto tena azo ny mpianatra atao azo ny ankizy mihitsiny a hoe miditra amina sehatra ohatran'izany efa be deaibe misy afrikanina betsaka ange zao efa lasa manao fiofanana mba ho lasa mpanamory an'izay sambon-danitra zany de zaka hoe misy mpianatra malagasy koa afaka manao an'izany afaka kelikely za aloha tena manantena mihitsy hoe misy an'izay rehetra aloha de efa tonga de efa teneny koa fa efa nisy mpanamory sambon-danitra malagasy zay efa tonga teto amitsika teto izy a zay nrazam-be eny moa zany tena gasy de andriamatoa Grégory zay efa tonga teto Madagasikara mihitsy izy angamba tany amin'ny année 90 tany a zay aloha de anisan'ny resaka taminy andriamatoa Daniel Tany nanao n'ilay visio conférence amty américaine lehilahy ao amin'aza izy miasa ao amin'aza izy miasa tiako antanina hoe manahoana fisotran'izay dindinika miaraka amin'ity rangaty izay teny anglisy sa teny français ay aona ny fanamorana n'le fampiresahana io am'le sakana amin'ny fitenenana voalohany aloha misy ankizy aloha malagasy a mahay teny anglisy de ametraka amin'ny fanontaniana izy a amin'ny teny anglisy misy ankizy malagasy a teny françaisony ohatrany hoe mahavantana azy a mametraka teny fanontaniana izy amin'ny teny malagasy a misy olona efa manam-pahaizana vonona mandika teny a mandika teny a de efa miomana tam'izany izahay misy ankizy koa ametraka amin'ny fanontaniana amin'ny teny malagasy de eo le mandika teny adika teny a ho an'ny andriamatoa Daniel Tany de Daniel Tany mamaly de adika amin'ny teny zay ametrahana ny fanontaniana amin'ny akapobeany ary raha miresaka nyty hetsika ity tsika inona ny tena vokatra andrasanareo ao anatin'ilay hoe association malagasy pour la promotion de la science sy ny abaka aorina n'izao fanamariana ny herinandro raisam-pirenena ho an'ny abakabaka eto Madagasikara zao le zavatra niasa ataonay moa de ataoko hoe lavitra ezaka ihany zavatra tanjonay a de nisarika ny sain'ny tanora ny ankizy mpianatra hoe hiditra amina sehatra scientifique mino izahay fa alinan'io zavatra io a de olina kokoa mpianatra ho tiany kokoa ny fianarana momba ny science ary hotsapany kokoa hoe inona zavatra hoe tena ilaina io a ary io zavatra io a de tena hoe any amin'ny hoavy ny firenena de misy noaviny keo anatin'io zavatra io de zay ny zavatra hoe tena andrasanay mikasika an'io ezaka io zany le izy maraparana ny fandarantsika andriamatoa Ratsifaritana Charles nisany nanaitra atao anatin'izay resadresaka zay le filazana tery aloha hoe raha mitony zava-misy am'izao fotoana zao a izy tsy fampina izy pénuriana scientifique eto Madagasikara manaona ny eritreritro amin'ny hoe famola volana rahaka le teninao hoe orientation ho an'ny ankizy manainga any amin'ny fototra mihitsy a iresahana zany science zany atonga azy irona tsikelikely any amin'ny science satria raha ny zava-misy am'izao araka ny teninao ihany teo hoe tsy de manana safidy mazava loatra ny akabeazan'ny mpianatra fa manaraka fotsiny nonjany manao zay ahafahana baccalauréat de raha malany reny hoe ny classe de première mitifitra ao zy ny fiteny azy manao corretseroa mba ny anjehana diplôme fotsiny ahoana ny eritreritra ho anareo mpahay science zay fa manana fanamby ihany keo aproboban'izay science zay eto Madagasikara hoe ahoana ny fomba ahafahana mitaiza
ny ankizy manomboka any amin'ny fototra tsy kelikely mihitsy zany irona am'zany mba tsy atonga an'le loza mety hatramitsika tsoatsy hoe misy pénurina scientifique eto izeny aloha de ialako tsiny satria namana daholo le mpampianatra ny tena koa moa mpampianatra raha teo ho za hoe mila fijerevana sy fandiniana mihitsiny a le fampianarana indrindra fampianarana eto Madagasikara moa de raha mahalala fa mila fandiniana ary de raiky manokana aloha mpikarakara satria raha tsika mahalala fa amin'ny herinandro manomboka asa fifandrifinjavatra ihany koa ngamba le izy hoe manomboka amin'ny 8-9-10 iny zany a de isan'le atrikasa lehibe zay karakarain'ny ministère fanabeazana de antena haiko fa hoe mandritra ny fotoana io a de izy fotoana anisan'ny hoe andiniana zany hoe ahoana ny tokony ataotsika anatsarana le fampianarana fa raha le fampianarana aloha de misy lesoka be dehibe tena tokony ho arenina ary matomo ny ministère nanao an'izay zavatra ohatran'izay a de ny fahatsapany fa tena misy tokotra andreo lesiko reo a de hoe fahatsapany ko fa tonga ny fotoana hoe tokony tedavatsika vahaolana ao andreo za aloha mino fa ahitana vahaolana le izy satria ho za hoe ny ankizy a tena maranitra le ankizitsika ka raha ohatra nefa ka tsy haitsika taiza sy fanabeaza manabe azy a de isika ihany a hiditra hoe tena hoe ataoko hoe ho lasa zava-doza le izy fa raha haitsika manao azy a de tena hiteraka vokatsoa tokotran'le izy mamarana fandarantsika andriamatora tsy faritana Charles ndraimbava mitinana an'izay a sy ny afatra mampijerentsika ny afatra moa zany de mampirisika andreo le mpianatra reo a hijery andreo le etsika maromaro zay ataonaireo ireo moa de tsisy hidiram-bolana iray ara tsisy hidirana vola hoe mandovolatsy na mandovola roa fa natao mihitsy hoe tena ho an'ny mpianatra ary natao mihitsy hoe ahafahan'ny mpianatra hoe tena manita-tsaina ka de mampirisika mpianatra am'izay zavatray a de ataoko fa zay ngamba ny ohatrany hoe teny amaranana le izy de tsy vitan'izany ko moa fa ndray aman-dreny ko a de appréciena koa satria rehefa tsy mampirisika koa nge ndray aman-dreny mandeha ho azy fotsiny daholo ndrehetra fa ny fanabeazana ny fampisehoana mivelatra moa de ao amin'ny biblioteka nationaly de ny adivitra sy ny le firesahana amin'ny mpanamory sambodanitra de ao amin'ny FM ao amin'ny Albert Camus taloha moa zany zay ny fandehany sorana be dehibe anao andriamatora tsy faritana Charles ny vahiny teto a mitondra zay dinidinika izay zava-dehibe ho an'ny tanora zava-dehibe ho an'ny ray aman-dreny ary indrindra ho an'ny firenena izany rehetrarehetra izany akasitrahana ianao na fohy fotoana ny resaka tatonatiny Elisabeth amin'ity alina ity misaotra anao de mametraka veloma amin'ny mpijery amin'ny matv ko ny taona kitoko eny ary tapitra ihany keo nyfandarantsika am'izao ala zao akasitrahana teknisianina akasitrahana ianareo mpijery rehetra izay nanaraka hatramin'ny farany izany mametraka mandrapitafa manaraka tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko